Dia alina fafolo ny volana marsa taona 2024 miarabana klasy kovavy ary misaotra anao manaraka trany ny fandarana ito amin'ny Madagasikara télévision amin'izao alina izao manasa antsika rehetra ihany koa anaraka trany farany ny fandarana l'actualité amin'ity aliny alahady ity vahiny iray ijoro eto amin'ny maolo-pirenena kristianina azy no nasaina aneo hevitra amin'izao alina irahantsika atao anatin'ny fandarana l'actualité izao tsy iza akory zany fa Andriamatoa Joeljon Razafinjato izay fa nisy fotoana nandalovany any teto amin'ity fandarana ity miarabanao tompoko ary misaotra anao manakeo vahiny tafatafa eto amin'izao alina zao. Voalohany indrindra dia miaraba ihany koa ny vahoaka malagasy manaraka an'izao fandarana izao sady miaraba anareo ataon'ny Madagasikara télévision tratran'ny androany daholy. Tonga eto ianao vahiny eto amin'ny anaran'ilay fikambanana antsoina hoe krismasma na kristianina malagasy mijoro efa nisy ateo ny fotoana izay nandalovanao teto amin'ity fandarana ity na izany tsy izany dia heverina fa tsara ihany aloha ny ampahafantarana sy resahana kely an'izay fikambanana izay soloanao tena eto izay hoe inona marina zany krismasma zany iza anao ao anatiny ary inona no zany hoe antom-pisiny raha mitaha amin'ny fiainam-pirenena ankapobeny. Misaotra anao. Ny krismasma zany dia azo avy amin'ny teny hoe kristianina malagasy mijoro izy io fikambanana ny kristianina malagasy mijoro mazava be zany le izy tsy manao kamantatra tsony ny olona zany raha vao mieritreritra hoe kristianina malagasy mijoro sambo be anankiray zany izy io eto Madagasikara ivondrona ny atao hoe kristianina malagasy mijoro. Misy kasikety anankitelo moa zany no iangana izy io mazava ho azy misy ny atao hoe kristianina ary misy ny atao hoe malagasy. Raha vao miresaka ianao zany hoe malagasy dia ny dikan'izay zany resaka ara-nofo zany no resahana eo. Raha vao miresaka ianao zany hoe kristianina dia ara-panahy zany zay ary ny kristianina dia miaingatra amin'ny hoe zanaka fiangonana. Ny atao hoe malagasy indray dia hoe zanaka firenena. Ny olana zany eto amintsika zany zao no tena hitako zay moa natonga ny krismasy manjoro. Problème dia ohatran'ny tsy azon'olona le hoe ara-nofo sy ara-panahy. Ny ara-nofo raha vao miresaka ara-nofo zany ianao dia le hoe malagasy miainga avy an'le hoe firenena misy le hoe raisy reny zany hoe ara-nofo dia niteraka zany dia tonga tamin'ny hoe foko 20 tsika zany hoe hatreo aloha zany nifantatra aloha ny angana zany hoe foko 20 dia mitohy zany aty amin'ny tsika 2013 hatramin'izao zany. Ary ny atao hoe kristianina indray zanaka fiangonana io zany ny resaka ara-panahy. Raha miresaka ara-panahy ianao dia tsy le hoe ray ara-nofo fa ray ara-panahy ray any an-danitra zany ny resahanao eo fanahy any an-danitra. Rehefa miresaka ray ianao zany dia misy koa le hoe zanaka zay le hoe mamonjy zay le hoe kristianina manko avy amin'ny hoe Jesosy no Kristy zay ny dikany hoe kristianina fa tsy azon'ny olona zany izy io hoe ara-panahy zany izy io. Le Jesosy tsy hoe olona tonga olona samy hafa zany zay ohatrany hoe Jona mpanao batisa zao ho fa olona izy zany olombelona ohatrany hoe Elia zay mivoalaza ny soratra masina zany hoe tsika zany mahafinaritra rehefa miresaka kristianina dia baiboly zany miresaka dia zay mahafinaritra be amin'le resaka kristianina satria misy document ianganao zany amin'izay fa ny olana zany raha vao miresaka malagasy samy manana le bokiny daholo zany mametraka tara daholo zao le tantara. Dia ny kristianina le ara-panahy no mibahatoerana satria zay moa no fiainana zany na malagasy aza dia mino ny atao hoe Andriamanitra fa tsy misy le malagasy tsy mino hoe Jesosy no Kristy tsy mino zany izy hoe Jesosy no Andriamanitra tsy mino izy zany hoe Jehovah no Andriamanitra fa manana izy zany zay le ataontsika hoe le amin'ny malagasy dia le izy Andriananahary zay moa le anapetraka fa zay vo azavaina zany eto indray zany zany tsy miresaka le Andriananahary sy le hoe Zanahary fa iny amin'ny malagasy iny amin'ny resaka ara-panahy dia samy manana fomba andraisany an'izay fa le kristianina indray zany tena tonga dia resaka mihitsy hoe Jesosy zany hoe inona ny dikan'izay rehetrarehetra zay hoe manazava an'izay lavalava ihany ianao inona zany ny dikan'izay ho an'ilay fikambanana satria be dia be ny fikambanana na sehatra kristianina mijoro amin'izao nahoana ny tsy manatevindarana reny sehatra efa misy reny fa nahoana ny nanangana manokana fa inona ny aton'izay ary
inona ny tena zavatra kendrena ao anatiny ny zavatra kendrena dia tsotra ihany le amin'ny kristianina moa ny kristianina dia nitsika rehefa mijoro izy zany a dia tsy menatra izy amin'ny maha-kristianina azy mba ho tsy menatra koa zany a zay miteny soratra masina zany ingana foana hoe tsy menatra koa jesosy a rehefa miteny ianao zany hoe mpianatra jesosy ianao didika zay joelozana zany a nitsanganana dia mpianatra jesosy fa tsy mpianatra le apôstôly zany hoe misy zavatra fotokevitra lehibe zany a any amin'ny resaka fiangonana indray manko zay zany mibaza zay satria zay le ataoko anao hoe le fiangonana mazanaka fiangonana ny ala zany a dia ijoro zany le krismasy mihitsy kelikely eo amin'ny mahafiangonana indraitsika hoe kristianina malagasy mijoro fa avy amin'le krismasy mihitsy krismasy tsika malagasy mile fahaterahana le krismasy 25 décembre fa tsy le 25 décembre tsony ny resahana fa le krismasma le krismasy le fahaterahan' jesosy le jesosy velona ao anatinao teraka ao anatinao isan'andro satria zay ny voalaza ny tena soratra masina antsika zao mamaky ny soratra masina zay zany midika le hoe baiboly olo misy milaza hoe baiboly kely zany izy te fa feno izany io matona atao hoe baiboly dia ny voalaza rehefa mamaky zao tsika androany a dia voalaza hoe zany moa tsy hoe vakina alina eto fa tonga dia vita tsenjery teraka ao anareo anio jesosy a dikan'izany hoe Emmanuel amintsika Andriamanitra zany hoe androany zany firy moa androany zany dia tsy 25 androany rehefa nazavana tiako atongavana hoe eo zay fijoroana maha-kristianina zay fa kristianina anao inona ao anaty fikambanana entina anao inona ao anaty firenena zany le krismasy voalohany dia mitaiza ny adidin'ny kristianina dia mitaiza ny olona ny mpiangonana ho tena olo-mpiangonana marina mitaiza ihany koa ny olo-pirenena zany satria zay ny olana eto Madagasikara zany ny tena hita le tsy fahafantaran'le olona mihitsy le ao anao zany kristianina satria raha vao mijoro zao le kristianina dia efa sasany a dia efa miresaka sady izy reo indray zareo kristianina mampalahelo zany zay satria izy tsy te hiditra fa le te hiditra sakanana zay voalazany teny soratra masina zay zany ilaina le manazavazavatra mba ho fantatry ny olona tsara zany hoe raha vao miresaka ianao kristianina malagasy ihany ndre zany fa le resaka ara-panahy zany no zava-dehibe le hoe zanak'Andriamanitra fa tsy le zarakanarofo miresaka raharam-pirenentsika satria ny sehatra ny l'actualité dia akana izay hevitra zay fa tsakakevitra mikasika ny toedra raha eto amin'ny firenena fiainam-pirenena amin'ny akapobeany mihitsy voaresaka ombenombeny tatoato ny lafiny fampiavanana sy ny rafitra zay everina amin'ny lafitra ara-politika nateraka ny fifanarahana politika hanatanteraka nyo fampiavanana io ahoana ny fijerin'ny fikambanana krismasma an'izay fampiavanan'izay izay nofoizina ombenombeny teto amin'ny firenena fa fipetra iray tsy azo tovirana ahafahana mametraka fitoniana erisotsika makany amina fifidianana afaka manana fijery ara-politika sy fijery raha-pirenena manahoana kristianina ao anatin'ny krismasma zavatra anankiroa moa zavatra tena songadina andresanao teo zany a resaka fampiavanana fampiavanam-pirenena moa zany a ny faharoa mikasika resaka fifidianana ny andraikitry ny kristianina zany zay moa le izy satria tsy miresaka amin'ray moa zany hoe amin'ny mamalagasy fa amin'ny maha-kristianina ndray satria loha hevitra zany fa vita moa le amin'ny mamalagasy fa amin'ny maha-kristianina ndray zany zao ny bazy ny hoe le tamin'ny mamalagasy somary miverina kely manko mba ho azon'ny olona tsara zany le izy hoe amin'ny kristianina malagasy mijoro amin'ny mamalagasy a dia le hoe resaka fifidianana ihany ny vahaolana ny fampiavanam-pirenena zay zany ny fampiavanam-pirenena hitan'ny krismasma zany hoe eto Madagasikara fa amin'ny maha-kristianina ihany koa nefany ny fampiavanam-pirenena dia kristy voalohany indrindra aloha zay ny ijoroan'ny kristianina malagasy mijoro satria misy fampiavanana aloha amin'ny samy kristianina aloha zava-dehibe zay ary rehefa mihavana ny kristianina dia mandeha ho azy keo zany le resaka malagasy satria ny malagasy raha ohatra zany izy tsy mino an'le jesosy fa mino izy an'Andriamanitra ny fampiavanana indray zany le malagasy dia Andriamanitra zany mitovy ihany zany le izy fa fomba fandraisana zay fa tsy ny samy hafa fa ny Andriamanitra zany no mampiavana amin'ny resaka ara-panahy zay fa raha miaraka minofo moa zany dia le resaka inty izy le hoe fifidianana zay no fampiavanana ary ny anjara ny fiangonana zany dia manabe ny olona amin'ny resaka fifidianana hoe fidy
zay na didiny kristianina zao mamporisika ny olona fidy satria zay no anjara biriky lehibe azahoana mandravina zao disadisa mipetraka eto amin'ny firenena zao. Ianao manokana ve ny maton'ny joeljaona mino fa ho lavorary zay efa natanterana fifidianan'izay raha mijery ny zava-misy amin'izao fotoana zao isika napetraka iny ny rafitra isarana fampiavana-pirenena na ilay hoe FFM fa mbola betsaka ny ady hevitra mipetraka momba azy sy mety ahafahany manao zay fampiavanana meloha fifidianan'izay. Betsaka ihany koa ny miantso ohatra ny hoe ny FFKM mba hiditra tsehatra andray anjara ao anatin'ny fampiavanana anefa dia misy ihany koa ny manakina mametraka rehefa mitaratra ny zava-misy iainanao anivon'izany FFKM zany hoe ny mpampiavana aloha ny tokony havana ahoana ny fahitanao azy ho tafavoaka ve izay tetiandro mpifidianan'izay tsy teraka krizy vaovao hafa aoriana ny fifidianana ve ny tsy fahalavora-ren'ilay filaminana na fitoniana tadiavina mialohan'izay fifidianana tokony hatrehana. Mazava be zany a le fampiavanana moa zany miainga foana zany izy io raha tsisy fampiavanana zany a tsisy le fitonina. Ny zava-dehibe nefany amin'ny fampiavanana dia hatramin'izay aloha raha ohatra hoe hita amin'ny maha olo-pirenena ny tena olo-pirenena ny tena ny olana teto Madagasikara zany dia ohatrany tsy rarahina loatra le mpifidy zay zany no hitako tena misongadina loatra. Zany hoe le mpifidy zay manome fahefana le tompony fahefana zany no tsy rarahiny mpanao politika. Ina moa ny tiana tenenina amin'izay le hoe le vahoaka mpifidy ohatra zao tsika hifidy ho avy zany zao fatelo zany zao tsika hanao fifidianana tamin'ny le hoe filazana zany efa tamin'ny novambra nisy le fifidianana dia vahoaka fa vonona ny hifidy satria rehefa mandeha le fifidianana rehefa mazava zany le fitsipika rehetrarehetra atao dia milamina le sain'ny vahoaka hoe ay samy afaka mifidy afaka manatanteraka ny safidiny amin'izay olona tokony ho tiany hofidiana. Rehefa malalaka zany le vahoaka mifidy ny olona zay apetraka dia milamina ny sain'le vahoaka fa anjaran'ny mpanao politika ny mitondra le problema fanao kirapitanana. Ta amin'izay fanazavanao zay fahitanao azy ve milamina tokoa ary tsika vonona ve ny vahoaka afaka hiatrika fifidianana ve sika ahoana mikasika aloha potsaka fidiana sy ny resaka amnistia zay mbola atao hoe mampisy adihevitra betsaka ihany satria misy olona mieritreritra ho kandida kanefa mbola tafiditra ao anatin'izay hoe mipampisazy na mipampididi-pitsarana manailoka azy zay. Ny tena marina tokoa zay manko zany no tena olana amin'izao fotoana izao aminay kristiana aloha le amnistia ny fomba fijery azy dia voalohany indrindrany anjaran'ny vahoaka zany ny tokony manome amnistia ny mpanao politika. Ina moa tikan'izay zay foana zany le fifidianana ny vahoaka ny tompony fahefana dia zay le slogan le ino moa zany ina le slogan zany hoe le fotonkevitra indiana ny krismasina zany hoe zay samy latsaha ohatrany hoe mazevatra be zay tsy kristiana zany no miresaka amin'izay eto fa malagasy no miresaka an'izany dia anjaran'ny vahoaka zany amin'izay fotoana izay no mametraka hoe iza marina zany no mendrika hitondra firenena safidiny zany zay. Ahoana le amnistia amin'izay avy amin'ny vahoaka le amnistia zany dia dikan'izay zany le amnistia raha ohatra zany hoe ampidirina le amnistia io nge tadiaviny any ivelany rehetrarehetra hoe ataovy le amnistia dikan'izay zany tsy maintsy omena amnistia zany le mpanao politika raha misy fahadisoana zany iny moa tsy anjarana hoe amin'ny lafiny teknika zany zay fa ny anay zany fomba fijery manao politika zany ohatrany hoe filoham-pirenena zany zao no fa mineny ny vahoaka fahefana zany izy dikan'izay manana ny lalàna manana fahefana zany izy matona azo ale fahefana tamin'ny vahoaka dia ny amnistia nefany ny zava-dehibe anjaran'le vahoaka ihany mametraka an'izay ina moa tiana tongavana amin'izay le hoe amnistia hoe anjaran'ny vahoaka azonao dia milatsaka izy zany hofidiana rehefa hofidianao dia ohatra izy hoe mahazo ny 4% zany izy mahazo amnistia amin'ny vahoaka zay zany nososikevitra hoentin'ny krismasma hoe zay zany no vahaolana amin'ny anay zany ahoana ny lalam-pifidianana mikasika an'izay satria ny andinindininy mifanandrify amin'izany zavatra zany ao anatin'ny lalam-pifidianana dia mazava fa ny olona maloto amin'ny taratasy fitany satsazy larana fahatelo dia tsy afaka nilotsaka ho filoham-pirenena mihitsy izy raha ny lalàna misy sy lalàna velona ny jerevana lalàna misy zay
kanefa zao nge raha tena hita hoe inona moa le lalàna misy am'izao fotoana zao raha zay nge tsisy afaka nitondra daholo reo mpitondra reo satria saiky manana taratasy tsy zay no mahita an'izay moa fa arakaraka ny vaovao mandeha ihany no fataranao an'izany zany fa zay tsy mahita anao anatin'ny arinao inona marina le taratasy maloton'ny reto mpanao politika reto fa zareo mpanao politika ihany zany maneho an'izay azonao ndikan'izay zany aminay de tsotra zany hoe ny olona zany zay moa ataoko hoe ny mpanao politika zao miresaka hoe mpanonga-panjakana condamné lalàna nge zany hoe mpanonga-panjakana meloka zany izy am'izay fotoa zay de izy zany miaraka am'le mpanonga-panjakana zany condamné daholo ihany ko meloka azonao zay fomba malagasy misy zany miresaka am'izay le hoe zay miaraka amin'ny toizako fa malagasy mifantana zany daholo ny faharoan'izay zany ny akilany ko zany hoe mpamon'olona condamné koa nge zany zay miaraka am'ireo mpamon'olona ihany ko zany condamné daholo de dika zany aiza hoaiza ary zay le lalàna mipetraka an'izay le hoe le tianao tenenina am'izay fotoana zay le hoe omena am'le amnistie nefa izy efa mitondra firenena de aiza le lalàna atsika am'izany am'izay fotoana zay indrindra mantsy hoe petraka ao anatin'izay atao hoe fandrika ihany gasy lazana azy hoe misy lalàna eto fa be deabe nefa ny ambaranao teo zany hoe tompona andraikitra zay tsy ao anatin'izay tsy fanajan-dalàna izay dia petraka zany hoe miandry fifidianana araka soso-kevitrareo amin'ny krismasma ny olona anankiray vao ahazo amnistie fa manahoana kosa ary mpanao politika sasany satria be deabe ary indrindra mpanao politika ny tena voakasika ty olana teto amintsika raha toka tsy milatsaka kandidavy izy zany tsy ho voafavy zay ary tsy azo an'izay amnistie zay kanefa le amnistie tena zavatra takina ary verina fa singa ray ampahomby an'izay hoe fampihavanana eritreretina eo amin'ny firenena zay marina be zay ary lalina be zany zay fanontaniana zay ary zay misahirana zany olona mamaly an'izay na ny tenako aza sahirana ihany satria araka ny teniko aminao ohatrany hoe manaiky ihany zany le hoe zavatra tsy rariny asanao nefa ianao kristiana zany manaiky zay matsy hoe atraiza ny ahafahana milefitra am'zazatra tsy rariny zay eo any kristiana fa eto ara ny adevitra mipetraka eto amin'ny firenena hoe am'izay famafatsazy zay fa mahatonga fimenomena betsaka ho any ako lafiny sasatsasany hoe ny olona na vita fahotana mafaty teto amin'ny firenena ve zany noho ny fampihavanana tsy maintsy idirany gasy dia fafana zay fahotana sy eloko anataon'izay de rehefa maninona no azo ekena ary rehefa maninona tsy azo ekena atraiza ihany ko zay fandeferana amin'ny amnistie zay eo anatrehany hoe mametraka sy lasa mamboly kolotsainy tsy maty manoty sika eto amin'ny firenena zany aiza ho aiza ny kristiana ao anatin'izay am'le fiatrehany azy ny kristiana manko de mivelona ao anatin'ny lalàna zany tazaina ao anatin'ny lalàna zay ny krismasy maloha zany misy moa sasany tsy manaiky an'izay lalàna zay fa hoe fahasoavana fa rehefa tonga le fahasoavana tsy maintsy miditra ny lalàna foana zany satria lalàna ihany rehefa makatò lalàna ianao de zay tonga ny fahasoavana zay ny kristiana zay kristiana malagasy mijoro tsy maintsy misy lalàna zany zay ny amnistie amin'ny kristiana zany n'andriamanitra rery ihany zany no afaka mamela heloko am'izay aminay zany amin'ny kristiana zany rehefa manaiky nyfahadisoana izy anasy andriamanitra zany zay satria resaka ara-panahy zany zay de nydika nytiako tenenina tongavana am'izany am'izay fotoan'izay hoe raha ohatra nge atao le fividianany samy latsaka daholo le olona azonao de misy zany ny lany misy ny tsy lany tonga koa ny député mataolo misy milatsaka izy am'izay fotoan'izay anjaran'ny vahoaka misy ny lany misy ny tsy lany fa am'izay fotoan'izay vita fividianana nge olona voafidym-bahoaka ara-dalàna daholo ny tonga eto am-pirenena am'izay fotoan'izay anjaran'ireo am'izay zany mandamina an'izay hoe inona ny andraikitry ny fampihavanam-pirenena am'izay zay nge mahatonga le FFM aloha mahafinaritra hoe nitsangana zany le izy zay tsy mijery hoe izy ny olona ao anatiny fa le rafitra mampihavana ny anjaran'ny fampihavana-pirenena raha ny fomba fijerina azy ny FFM zany manara-maso aloha le fividianana mba tsy hisy loha lay misy miopefy de anjarany FFM hoe ary amin'ny faritra ohatran'izao misy tady anakorotana na ohatran'izay aoriana fividianana ihany ko izy manara-maso ihany ko hoe izy mitady anakorotana fa le rehefa mandeha le fividianana ka rehefa fantany fa resy le mpifidy le olona milatsaka
hoe tsy lany izy a dia manetry teny izy amin'izay fotoan'izay hoe tena marina tokoa zany a misy antony zany mahatonga anazy mbola tsy lany a tsy tafavoaka zany a le inty izy le hevitra no entiny dia miezaka izy a ary zay ny alaina le FFM amin'izay fotoan'izay mampiavana hoe oka sika amin'izay ifandray tanana zany mihevitra hoe tokony aoena le datim-pifidianana mihitsy no atao zany izany fampiavanana zany ary na fifidianana zany hoe ny tena marina zany ao aloha sady eo arina satria ianao nge zany eo alohan'ny fifidianana e mahatonga hoe toy le olona zany dia mahafantatra izy zany hoe andeha le fifidianana le olona tia nofidina amin'izay a milatsaka nytiako telotenena amin'izany aloha raha hoe misy an'izay manko zany ny olana zao zany mikasika ny filoha marika Ravalomanana miandry Andriamatoa Andry Nirina Rajoelina zany izy roa lahy mianaka zany zao a filohana toko anankiray teto Madagasikara filoha azo atao hoe filoha ihany ny tatana nyity fireneny ity zany Andriamatoa Marika Ravalomanana zany a manana ny zanany zany izy amin'ny maha président efa filoham-pirenena i Andry Nirina Rajoelina indray amin'ny maha mpitondra teteza mitazy indray zany a filoha ihany koa zany izy manana andreo namany azonao ny fahatelo troisième position koa zany amin'izao fotoana zao nipetraka zany le olona tsy manaiky an'izy roa lahy mianaka hoe efa mba vita kosa ny ditinareo fa leo amin'izay anjaranay indray nitondra kanefa raha ohatra zany tsika ny lalàna no apetraka eto amin'ny firenentsika hoe fifidianana raha vao mimetraka fifidianana ianao dia tsy maintsy zay hoe sonom-pifidy zany zay safidin'ny olona na renena bila zany hoe tiany vahoaka hitondra inona moa no azony kristianina atao manjiny izy satria zay ny safidin'le malagasy fa ny anjarany kristianina fotsiny dia mitondra manabe ny olona hoe manahoana zany tokony olona hitondra firenena fa safidin'ny olona zany io safidy ny vahoaka malagasy ihany zay tokony hitondra ny firenena isany manahira-tsaina ny olona am'izao fotoana zao rehefa eritreritra hoe andeha amontsy fifidianana na an-tanjavato eritreritra hoe iza no candidat iverina fa afaka hitondra zay hitahita sy ny zavatra manetikitika ny olona hatramin'ny elabe zay iza no afaka mitarika fitondrana eto ka ho maro toerana tokoa zay fitondrana izay amin'ny krismasy manokana miteny ianao teo fa isana andraikitrareo ny mampirisika manabe ny olom-pirenena andray anjara ao anatin'izay fifidianana izay ianareo ve nareo manokana manana karazana tsanganana efa mipetraka na profilina eritreretina nampiazana azy olom-pirenena zay hoe olona toy zao na mafeno ny fipetra toy zao sy toy zao no tokony mendrika mipetraka eo manana profilina eritreretina ve nareo amin'izay ahafahan'ny olona mandinika sy manapaka safidy matotra tsara hoe toy zao zany olona mendrika an'izany toerana izany io ny zava-dehibe amin'ny fifidianana zay mba tonga le manaovana propagande zany satria le olona nge raha tsy miteny tsy fantatro mihitsy ny ao anatin'ny fony zay aloha zany mazava be ny amin'ny kristianina ny zavatra teneninao ihany no afantaran'ny olona anao hoe mendrika ve ty olona ty ho ray aman-dreny hitondra fampihavanana marina hitondra filaminana eto amin'ny tany sy ny firenena malagasy tsy atalan'izany mihitsy satria ny malagasy nge na mijery azy izy eritreretin'ny sasany hoe tsy mahay fidy fa manana le fahendrena malagasy zay mahafahendrena maha izy azy mihitsy mandinika izy manao zavatra ny zava-misy hatramin'izay mantsy Andriamatoa Joelison na niarahana nahita nge teto nisy ny filoham-pirenena zay napetraka fa hoe lany satria nahay mikapaha teny akianja sy tamin'ny fampielezan-kevitra fa rehefa tonga teo hafa ny zavatra antenenina ary hafa ny zavatra hita ny vahoaka izay nametraka n'ilay fahefana hanika teto amin'ny firenena mipoly kely sika mikarapoka ao anatina fihetseham-bahoaka foana ny fitondrana ary dia tsy mateza tsy maro toerana satria misy foana zay karazana fitaka sy fahaiza miteny zay nao miteny hoe tsy adala amin'ny malagasy hoe rakaraka ny zavatra teneniny candidat no aresy lahatra na tsy tokony anana sara ve aloha mpifidy manana ao an-tsainy efa mipetraka hoe toy zao ny olona tokony ho izy tsy ampiteny sy ny kadarany fotsiny fa na amin'ny zavatra zay afantarana sy nefa nataony ahoana zay zay le tsanganana tiako tenenina hoe ohatrany ahoana ny tsanganana eritreretina alohan'ny krismasy fa mendrika karazana lasitra io zany ka izay mifanakaiky sy mifanaraka amin'io ivelany fa mendrika filoham-pirenena raha andresy lahatra ny vahoaka ianareo
marina tokoa zay ary zay zany no olana tetotra am'izay mametraka foana nke le profil fa rehefa tonga eo keny olona zay le hoe mahay miresaka le olona ary zay no olana mihitsy hatramin'izay satria le malagasy zany mahay mitsikera ona moa zany mahay mitsikera izy nefany tsy manana vahaolana ka ny tiana tenenina zany ny olana zany mipetraka hatramin'izay de zao zavatra mahavariana fotsiny mahavariana tsy hoelitsona fotsiny zany no tiana tenenina ny filo ihany ohatrany hoe rehefa tsy mandroso zany ao anatin'ny tokantrano le ray mpianakaviana ihany lasibatra fa tsy tompona andraikitra daholo zany le akonana ao anatin'le tokantrano zay ny olana de mpanao politika koa zany ohatran'izay ihany rehefa mitondra zany le mpanao politika tsara be ny le matoa izy lany de nisy fotikevitra ny joromy mahafinaritra zay zany ny hatramin'izay mififidianana de mipetraka foana zay matoa izy lany nisy fotikevitra mahafinaritra atao laniny vahoaka azy fa ny zavatra mampalahelo nge hatramin'izao rehefa mandeha zany le fitondrana ny filoam-pirenena miaramila manodidina azy ahoana moa no ahafahany fampiresaka ny vahoaka manodidina dikan'izay misy ina moa zany tianao lazaina am'izay non tsy zay fa ny filoam-pirenena responsable fa tsy izy ihany zany responsable fa hatrany amin'ny ambaratonga rehetrarehetra hatrany afarany ambany zany responsable daholo amina resaka fitantanana raharam-pirenena de zay no olana rehefa misy zany ny problème mapetraka kapana fotsiny lohany zany hoe le filoa zany lasa ratsy zao fa tompona andraikitra daholo zany ny olo-pirenena tsirairay satria samy tsy mandray andraikitra daholo nge zany malagasy rehetrarehetra ka zay indrindra mantsy tiako anontany rehefa tojoelojona mafijery kristianina zany satria zay moa nojoroanao eto inona lay andraikitra zay eritreretina fa tokony tandrifin'ny vahoaka akoatran'lay mandatsabato mifidy satria zorany iny fa ny andraikitra mifamatotra am'izay rehefa tafapetraka eo lay mpitondra araka ny teninao teo tonga dia zay mpitondra io ny tompona andraikitra foana eonatrehany vahoaka ny inona zavatra mitranga fa ny vahoaka tsy mahatraky hoe atraiza ary inona zay andraikitra mamatotra azy tamin'ny fandatsahan'ny vato sy ny fampiaran'iny zo ifidy zay le zo mifidy somary tsika sanao moa zany somary miverina kely satria zay ndray zany aloha no amaliko kely azy ihany fa resaka zany mifamatotra daholo zany rehetrarehetra zany lay zony tokony tazaina zany le olo-pirenena satria ny zavatra hita matetika fomba fijerinay azy lay mpifidy lay tsy mifidy misy ingeny olona tsy mifidy fa matetika izy zany tsy miraraha le fifidianana izy fa rehefa tonga fotsiny le ohatrany hoe misy le problema de reny zany no mahay miresaka aveo anankiray zany zay aloha tsy mifidy izy fa miandry satria hoe azo tsy fantatry hoe mety tsy manana hevitra ve izy na zay mihitsy ny safidiny de rehefa misy le mpitarika aveo de iny izy manaraka fotsiny satria tsy mifidy izy de losika be zany zay ny faharoa indray misy lay mifidy fa nefa izy tsy nifidy an'le mpitondra tsy le mpitondra lany zany dikan'izay manohitra foana zany izy aloha am'izay fotoan'izay tsy maintsy izy manohitra satria le olona mifidiny tsy inona tsy tafiditra ny problema zany eto Madagasikara zany zao raha nyresaka aminao ateo hoe verina ry amin'ny lohany mihitsy atsika amin'le hoe le foko 20 tsika ke zao valo to asa tsy fantatry hoe firy tapitrisa zany roapolo tapitrisa any amin'le mpifidy zany zao eo valo tapitrisa eo mpifidy dikan'izay reo mpifidy valo tapitrisa reo zany tokony samy mahazo seza daholo reo rehefa mahazo ny tompontsony daholo zany reo de mangina satria ny olana nye aiza moa no izaranao seza valo tapitrisa zany eto Madagasikara dikan'izay raha ohatra hoe mpanao politika no mitady seza aveo zay tsy mahazo zany tsy maintsy mikitaba kely foana de zay zany ny anabeazana ny kristianina hoe ny kristiana zany manabe ny olona nge fampandrosoana tsy voatery hoe mahazo seza ianao zay vao mahazo afaka mampandroso firenena fa ny olona malagasy rehetrarehetra zao tsy mahazo seza fa ny any ambanivohitra nge raha tsy nisy avialy amin'le tanàna reny zany tsy mahazo seza fa miasa foana miasa ianao mba hazahoninao fampandrosoana zany maraparana ny fandarantsika andriamato joeljon razafinjato ina no azo amtinana sy ny afatra
oentinao any mpijerytsika ty alina ty ny afatra tsika moa zany kristianina ndreo zany mo miresaka eto zany mila aloha voalohany indrindra ny fihavanantsika samy kristianina io zany lomo ny voalohany fitaizana voalohany indrindra satria raha ohatra ny kristianina miady tena tsy kristianina zany zay satria ny fampianaran' jesosy kristy aoka mba hifankatia nareo le fifankatiavana ny zava-dehibe amin'ny maha kristianina tsy misaraka zay amin'ny malagasy ihany ko satria zay nge le fihavanana malagasy ihany mifandray zany le ara-panasy le ara-nofo tsy misaraka mihitsy ireo ary zay zany no hitazana sy ilazana amin'ny mpifidy fa io vatonao anankiray alatsaka io nge io zava-dehibe io engagement ho an'ny mpitondra zany izy io raha betsaka zany no vatony mahatonga le olona lany izy de dikan'izay zany izy matsapa mihitsy izy zany hoe misy vahoaka marobe makasitraka azy io manana didy izy zany amindreo raha misy ko tsy maintsy hitako am'izay fotoan'zay le hoe firy ary tsy makasitraka azy am'izay fotoa zay engagement ihany ko zany hoe ay retolo reto zany mila ampina mba azahoany lay le fitiavana satria zay zany ny olana mihitsy le fitazana mihitsy zany hoe tsisy tanteraka ngeto fa ny kristianina malagasy mijorony amin'ny maha kristianina azy de mitaiza hoe ny tsika ny nampianarina an'izany no io manko nitsekerin'ny sasany zany le hoe omeo le hanina zaza malagasy zany no anisan'ny farany mitsotra indrindra ny anazy efa milamina amin'ny fiainany zay ihany ny zava-dehibe ary somary eto tsipoko kely zany ny fahavalon'ny vahoaka malagasy nizaniza manitsaka ny zony de zay natao hoe fahavalon'ny malagasy amin'ny maha kristianina moa zany ao anatiny ihany ko zany satria nizaniza manitsaka ny zony ao anatin'zany midevoly raha kristianina moa nresana am'izay fa kosa mamalagasy de hoe nizaniza manitsaka ny zony malagasy fahavalon'ny malagasy eny ary sorana be dehibe anao rematoojoelitsao karazavinjato nitondra ny hevitrao fa iny tato anatin'ny fandarana l'actualité tam'izao alina izao tapitra ny fandarantsika akasitrahana to zany ihany ko ianareo mpijery rehetra isa-tokantrano zay nanaraka hatramin'ny fifandarana sy ny teknisianina izay nanampy tamin'ny fanatotosana ara-teknika ty fandarana ty tam'izao alina izao mametraka manapitafa manaraka ny tenanay filomato